Lehilahy iray mpivarotra rongony niaraka tamin'ny mpividy izany miisa roa no nosamborina hipitandro filaminana tao amin'ny fokontany ny tsaramandroso ambany ny alatsinainy teo tokony tamin'ny valora alina. Nogiazany niaraka tamin'izy ireo ihany koa ny rongony fonosana 500 niaraka tamin'ny vola vidiny ireo zava-mahadomelina ireo. Noenjehin'ny lalàna avy hatrany moa izy telo lahy ireto ka dia nosamborina. Ny alatsinainy 15 volana mey 2024 tokony tamin'ny valora alina rehefa nanao fisafoana ny mpitandro filaminana teny amin'ny tsaramandroso ambany dia natsikaritra tovolahy roa izay kôdikôdy fa nahita amin'ny polisy pirenena ary ny savana izy ireo dia natsatsahana rongony tsirairay avy. Rehefa tsatsa moa ireo zalahy ireo dia nanoro hoe tetsy aloha tetsy ny nividiananay n'io rongony io. Dia nananantina teny koa moa ny mpitandro filaminana dia voasambotra io mpivarotra rongony io miaraka amin'ny finosana 500 sy ireo vola resety na versement azony tamin'ny fivarotana ny zany rongony zany. Eto moa zay dia manamafy hatrany na mpivarotra na mpividy na mpifoka na mpamboly dia hiara ny lalàna daholy a rehefa manao n'io asa ratsy na rongony io. Mitohy hatrany ny komisaire sentrale ny fanaovana fisafoana ataon'izy ireo amongorana ny fanapartahana zava-mahadomelina tahaka izao izay anisany mahatonga ny herisetra sy ny asaratsy izay niseho tato ato teto an-tampitanàna ny Mahajanga.